Ety amin'ny commune Ampitatafika no misy ny fokontany avaratetezana. Miala 7 km an'Antananarivo renivohitra manaraka ny lalam-pirenena voalohany no ahitana azy. Nisy lepona 24 sorondrato sy fitorivo sy ray alina. Fa izy io aloha mety efa mitombo amin'izao an. Tamin'ny teo tsy izy izay mivoaka. Fa vao manomboka zao zahay zao amin'izao manomboka amin'ny mamerina manisandray taty nazo totalina mihitsy. Sehatra maro no hita ao amin'ny fokontany, ao anatin'izany ny fasa, ny fampianarana sy ireo sehatra maro hafa. Amin'ny ankapobeny dia milamina ny fiarahamonina eny amin'ny fokontany. Mahafinaritra ihany aloha ety, milamina tsara fa amin'ny ankapobeny aloha tereny zava-misy satria tsy aty ny toerana misy fa fitadiavana lety. Milamina ihany aloha fa matahotra tsy maintsy hoe misy kely ihany. Zay sisina arabe dia tsy dia hoe tsy dia azo antoka tsara. Misy ihany koa ny olana kely izay sedritrain'ireo mponina indrindra eo amin'ny tsy fahandriam-pahalemana. Iny tena enjakenjany ety aminay ety ilay alabotsy. Andray anjara mafitrika ihany koa ny eo amin'ny fokontany avaratatezana eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena isam-pokontany. Ringby sy foty, kliba sisol le ringby, dia ny kliba ny OM ny foty, dia babsa ihany koa foty, dia val FC. Miezaka hatrany ireo olona mba hirindra sy hilamina ny fiarahamonina ao amin'ny fokontany avaratetezana.